Efa miarabatsika rehetra indray tompoklasy tompokovavy ny fandarana tsy mavozo birao izay miantrano any tokantranontsika tsirairay avy any. Lohahevitra banjintsika ho antsy anio ity dia ny makasika ny Fanana Tany raha ireo birao ny fitarainana izay notsidihan'ny fandarana tsy mavozo birao dia saika ny 80% ny fitarainana dia ny olana ara-tany avokoa izay no nahatonga anay ny safidy manokana hoe andeha ny makasika izay indray no omenantsika any tokantrano any dia manasantsika rehetra ary hanaraka hatramin'ny farany ny fandarana. Eto amin'ny Brown ny faripiadijiny Fanana Tany Antananarivo avaradrano na domaine avaradrano no iompanany fanadiadiana. Olana sedraina amin'ny akapobeny ny fahanteran'ny bokotany ato amin'ny birao. Dia raha izay ary ny zava-mitranga, ahoana ny atao? Tafiditra ao anatin'ny olana mbola saribahana angamany izao dia ny boky rovitra ihany. Fa raha ankoatra ny boky rovitra tokony hisy vahaolana foana. Ny boky rovitra manokana dia efa misy lalàna ny volavolain'ny mpiasan'ny Fanana Tany sy ny ministera hafa irégularisena na amerenana amin'ny laoniny izany ny tany izay tafiditra rehetrarehetra ao anatin'ny boky rovitra. Raha ka juridika na fanamarinana Fanana Tany aty aminay izany ny olona anankiray ka sendra hoe mivoaka ao anatin'ilay fanamarinana hoe tafiditra anatin'ny boky rovitra ilay izy dia misy vahaolana ihany raha ohatra ka misy kadasitra any ampelantanan'ilay olona. Hoentina aty amin'ny Fanana Tany ilay kadasitra iny dia ampanaovanay engagement ilay olona. Hoe marina daholo ny zavatra voasoratra ao anatin'iny kadasitra iny dia manao reconstitution an'ilay boky rovitra aty aminay izay dia afaka mahazo fanamarinana Fanana Tany amin'izay ilay olona amin'ny manaraka. Raha sanatria kosa ka tsy misy kadasitra intsony any ampelantanan'ilay olona dia tena tsy misy ninina azo atao satria izany sady tsy misy information momba an'ilay tany aty amin'ny Fanana Tany no tsy misy ninina any amin'ilay olona dia tsisy ninina afaka hivoaka izany dia eo amin'izay izany ilay lasa mamaly izay hoe tsy maintsy miandry ny lalàna vaovao. Dia iny matetika mampimenimenina ny olona. Eo izany ilay tany lasa tsy afaka atao nininina satria fanamarinana Fanana Tany daholo no iainganiny zavatra rehetrarehetra amin'ny resaka tany. Anao tamboho ny olona iray ohatra dia efa mila permise mila fanamarinana Fanana Tany izay ampiditra jiro sy rano dia mila fanamarinana Fanana Tany. Te hivarotra tany iray mila fanamarinana. Anao fandovana na famindrana dia fanamarinana Fanana Tany io foana izany ny pièce de base iangana. Dia raha vao io izany no tsy misy dia efa tampona ny lalana dia tsy misy ninina azo atao. Inona kosa indray ny tokony ho fantatra mialoha raha hividy tany ilay olona? Mombamomba ilay tany rehetrarehetra izany. Izay ilay ilaivana an'ilay fanamarinana Fanana Tany, ilay nazavaiko teo am-piandohana hoe ino ny bazy ny zavatra rehetrarehetra ilaina. Misoratra ao anatin'iny izany izao ny tompony raha ohatra ka ianao vidy tany. Ilay tompony io anaky firy, mbola velona sa efa maty? Raha ohatra ka tena ilay olona misoratra ao anatin'ilay fanamarinana Fanana Tany no nivarotra taminao dia tokony iny olona iny izany no misoratra eo amin'ny faritra hoe mpivarotra ao anatin'ilay fifampivarotana. Raha sanatria ka efa maty ilay olona izay misoratra ao anaty Fanana Tany dia manana mpandova izy. Ahoana ny ahafantarana hoe iza sy firy ny mpandova anazy dia mitondra fanamarinana mahampandova ilay mpandova anazy. Raha niteraka folo izy, mbola velona daholo ve ilay mpandova folo? Sasana tria efa nisy maty koa. Dia ohatran'izay hatrany hatrany mandra-pahatonga ny hoe iza daholo ilay mpandova rehetrarehetra velona. Dia ireny mpandova velona rehetrarehetra ireny izany no tokony manao ny fifampivarotana amin'ny mpividy. Mety misy ka hoe zato ny mpandova tany anankiray mety misy ka hoe anankitelo fotsiny mpandova tany anankiray. Raha vitsivitsy izy dia afaka mitsofoka anaty fifampivarotana anankiray. Raha maro be izy mety sarotsarotra ihany olona zato ndray hiara hiroatra any amin'ny kommune ohatra anao fifampivarotana. Fa matetika fanaon'ny olona dia manome procuration na fanomezam-pahefana ilay mpandova hafa na mpandova vitsivitsy natokana mba hivarotra an'ilay tany amin'ny anaran'zareo. Ny akta rehetrarehetra dia tsy maintsy legalise any amin'ny kommune dia tsy maintsy enregistre any amin'ny centre fiscal izay misy an'ilay tany. Fanamariana kely raha resaka varotra no atao ka mihoatra ny 15 million d'ariary ny valeur an'ilay tany dia tsy maintsy any amin'ny notaire no atao ny akta. Raha ao ambanin'izay izany dia manana safidy ilay olona hoe
ataony le mpivarotra azy mpividy fotsiny any an-tranony any a sa hoentiny any amin'ny kommune sa tonga dia andeha notaire ihany izy vidy zay rehetrarehetra izay dia mitondra ny piesy rehetrarehetra anaovana famindrana ty amin'ny fanana tany tsara mariana fa ny akta rehetrarehetra dia tokony misy sary tany foana anexe aminazy na le atsontsika hoe plan indrindra fa ratsy ny vidiana manontolo le tany fa ampahany raha manontolo izy izany dia tsisitsisy miova le tany iray manontolo fa raha vidiana amin'ny ampahany izy a dia tokony misy sary tany mamaritra hoe le ampahany avaiza izany le vidian'le olona dia manasony anatin'iny sary tany iny ny mpivarotra sy mpividy a legalisena trano ohatra ny acte de vente ny soni a enregistrena ohatran'le fifamivarotana ihany koa ny sary tany dia izay rehetrarehetraizay no mitsofoka ty amin'ny fanana tany raha ohatra ka le bebe le tany dia afaka mahazo ny atao hoe fanavana izany hoe afaka mizaka tena rery raha kadasitra izy dia mahazo kadasitra mitokana izany le olona raha ohatra ka titra dia afaka mahazo zanaka titra manokana izany le mpividy raha ho an'ny faritra avaratrany manokana izao dia eo eo a fa tsy voatery eo eo amin'ny 500 mètre carré eo a no manomboka mahazo titra manokana na le hoe mahazo morcellement izany dia mipiasa ilaina amin'izay izany tsy maintsy mahazo ny autorisation de transaction sy autorisation de morcellement avy amin'ny fanajariana fanana tany izany izay piesa hafa atsofoka aty aminay miaraka amin'ila acte de vente a sy le plan a sy ny fanamarinana fanana tany latsaky ny telo volana dia le fangatahana ataon'le olona misy fangatahana atao hoe izaho dia mangataka mba hamindrana ny tany izao amin'ny anarako a amin'ny alalan'n'ity fifampivarotanyity dia tsy azo adino ny lettre d'engagement ny lettre d'engagement dia formulaire mivoaka vaton'ny fanana tany efa imprime vita izany dia homenan'le olona misy lettre d'engagement daholo izany izay dossier rehetrarehetra mitsofoka ato amin'ny fanana tany anamarinana izany hoe marina sy tsy misy osoka izay dossier rehetrarehetra natsofoka tato aminay dia legaliseny eny amin'ny commune izay lettre d'engagement na fiantohana izay raha izany eo amin'ny afriana eo eo ny fikarakarana ireo atota taratasy ireo mba ho ara-dalàna ny fananana ilay tany izy tsy dia misy hoe fempotoana voafetra mazava satria somary maromaro ny lalana andehanany dosie anankiray raha efa feno izao izay dosie rehetrarehetra nyteneninaizay a dia mandeha ilay olona manantona iry amin'ny guichet iry amin'ny fandraisana olona dia rehefa tafapetraka eo iny dosie iny dia manao etude ny agence izay mandray eny izany ho an'ny andro androany ohatra vita ilay etude a dia mahazo taratasy kely ilay olona mivoaka vato amin'ny fanana tany hoe voaray androany ny taratasiny a dia mahazo numéro izy rehefa vita iny dia atao miverina izy hoe miverena afaka izao andro a fa ho ampidirina any amin'ny chef mpanao visa ilay dossier a dia rehefa any amin'ny chef izy vao tena mivoaka définitivement hoe ok a tsisy fanamarinana ntsony ve sa sondra sao dia sendra hoe mbola misy piesy mila fenoana indraindray mankony a tsy voatery ho hita eny amin'ny gichena ny piesy rehetrarehetra satria olona be dabe ny raisina iny isan'andro dia tsy voatera hita amin'ny pitsopitsony rehetrarehetra izany ny agent mandray dia rehefa mivoaka izay izay vao afaka mandoa vola ilay olona izay vao manomboka ny traitement a izay vao miditra signature ny amin'ny chef ny dossier a izay vao afaka délivrena ny titre na ny kadasitra raha ohatra izy ka varotra manontolo a dia vetivety ihany fa raha ohatra izy ka varotra amin'ny ampahany a dia vao mainka mihitatra ny lalana mandeha mankany amin'ny topo ilay dossier a dia misy ilay tsato-bato ataona bornage a midina eny an-toerana izany ny géomètre manao an'izay vita iny a dia mbola aterina aty amin'ny topo indray ny dossier de bornage ho approuven'ny fanjakana izay vao miverina aty amin'ny fanana tany hoe firimarina ny refin'ilay tany a izay ny vidian'ilay olona dia izay vao afaka délivrena la titre an'ilay olona fa raha ohatra izany ilay olona tena mahavita manaraka tsara n'ilay fepetra arahana sy ilay hoe manaraka an'ilay toerina rehetrarehetra izay andehanan'ilay dossier dia tokony ho vita vetivety ilay izy tsinona misy sady misy resaka vola ohatra hoe raha miainga atao aminay ilay izy a ka ho alefany amin'ny topo ohatra dia référence no homenay anazy hoe tia ny référence ny dossier ianao a nandehanaka any amin'ny topo fa raha ohatra ilay olona ka tsy manaraka an'iny kosa satria misy vola ho aloha rehefa avy eo droit de bornage a dia eo amin'izay ilay izy niteny ilay olona hoe elabe ilay izy tsy vita fa hivery ilay olona hoe automatique ny olona mieritreritra hoe izay volana loto atao amin'ny sampandraraha fanana tany ihany dia vita ny dossierany fa mbola misy droit alohany amin'ny fanana tany dia ianao ilay tompony no mila makany
ianao le tompony no mila mitady géomètre. Farany, inona ny tokony atao? Ny birao ny fananantany rehetrarehetra eraky Madagasikara dia misokatra ho an'ny vahoaka malagasy. Misy ny andro natokana ho fandraisana olona manokana ataon'ny lehibe tsirairay izay misahana an'ilay birao. Ety aminay zao raha mivoaka ao ivelany ao nareo dia mahita tableau d'affichage be da be, dia efa misy fanondroana ao. Ny zavatra tokony ho fantatry ny olona dia mora ny mitsofoka biraom-panjakana, fa ny olana fotsiny dia tahotra efa ohatrany hoe efa raiky tapisaka amin'ny malagasy, indrindra ho an'ny olona avy any ambanivohitra, izay tsy haiko mihitsy inona ny antony hoe inona ny atahoran'ny olona mitsofoka birao. Rehefa matahotra mitsofoka birao ny olona anankiray a, tonga dia misy misaka ny any ivelany eny a, dia izay ilay ataontsika hoe mpanera. Rehefa lasan'ny mpanera ny dossier a, raha sendra mpanera tsara izy mety ho vita ihany, fa raha sendra mpanera ratsy mety na ny acte de vontenao ary anjavona. Dia entanina ny olona izany hoe rehefa manana dossier tiana ho atao famindrana dia manantoana ny birao a midira mivantana ao amin'ny lehibe ny andraikitra na manantoana ery amin'ny guichet a, fa tsara fa na daholo ny olona mandray anareo amin'ny birao rehetrarehetra manerana Madagasikara. Ny sarany a, ny fe-potoana lany a, ny taratasy rehetrarehetra ilaina tsy mila manontany olona fa efa affiché, efa mipetraka eny ampeta-drindrina daholo hoe ny vidy tany anankiray ianao dia inona ny tsingana tokony ataonao. Raha misy tsy azonao ny zavatra misoratra eo amin'ny peta-drindrina dia malalaka be ny varavarana afaka mandray daholo ny mpiasa rehetrarehetra ao amin'ilay faripiadidiana misy an'ilay tany izay vidinao. Tsara ho mariana fotsiny hoe vao mahavita transaction anankiray, ohatra hoe avy mividy tany anankiray ianao dia aza miandry ela fa ny ratsy tsy kely lalana. Enim-bolana no omen'ny fanjakana malagasy a ahafahanao mikarakara ny famindrana an'iny tany iny. Ialana amin'ilay hoe misy double vente na triple vente, mety be da be ny mpandova an'ilay tany. Mety misy titi kely ao dia amidy ny fandroany na amidy ny fanotelona, na mety efa hoe namidy ilay ray aman-dreny be taloha ilay izy dia ilay taranaka kehitriny sy malala hoe efa namidy io dia mivarotra indray ilay taranaka ao anatin'ny tsy fahafantarana izy fa tsy voatery hoe fanahiniany dia lasa misy acte de vente be da be ilay tany. Dia ny fepetrany raisinay mba hialana amin'izay rehetrarehetra izay dia rehefa tonga ny septième mois ao aorianan'ny datin'ilay acte dia mametraka ny atao hoe pénalité izay, pénalité de retard. Dia hitanareo any amin'ny affichage any ohatra ny ahoana ny fandehany, fa rehefa tena ela loatra dia mafimafy ny sazy. Ho an'izay rehetra mila fanampanazavana mahakasika izay rehetra voalaza teo izay, aza misalasala manantona ny birao ny fananantany. Satria moa manapetra avokoa ny zavatra rehetra, tapitra ihany koa ny fandaharana tsy mavozo birao ho an'ity androany ity izay ankasitrahana antsika rehetra niaraka teto hatramin'ny farany. Manasa antsika kosa nefa anaraka toy ny fandaharany televiziona malagasy dia mamey fotoananao ary ny tsy mavozo birao hoe ho amin'ny heriny an'ito izao indray mandra-piaona.